Vatsimpana entin'i Pasteur RATIANARIVO Rabarijaona. Aoka iombavaka se tompoka. Fa tsara tokoa ny fitondranao tompo ary ianao no tompon'ny tantara, ianao ny fiandohana sady fihafarana. Izao rehetra izao dia iombany fifehezanao avokoa. Ka misy aza ny zavatsarotra samihafa sy ny fanontaniana izay mety mitranga dia afaka matoky ianao fiandro tanterak'izay. Fa Andriamanitra velona sy miasa ianao, tianay ary misahana izao rehetra izao tokoa ny fanahinao masina, mahery vaika sy mitoetra eo anivon'izao rehetra izao. Izay koa mangataka ny famondram-pona mandrakariva, famelan-keloka sy ny fanadiovana amin'ny rano sarobidy Jesosy, povaka amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarinana rehetra, ary izany fahinao masina izany tokoa ny asa mahery tenantanay, andrenesanay ny feonao, ary afany amina tanteraka ny sitraky ny fonao ny androm-piaina rehetra. Dia miterana Tompo araka ny fombanao voninkazo izay mpanomponao, fa izay rehetra kosa azo tana-sery-maizina, izay rehetra tsy araka ny sitraponao, dia oka tsy hanan-keritsy hanampihafana aminay zanakao, fa nidina soahana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona masina kely avy Nazareta. Misy ora Tompo manalo, avy afany amasina, mitoera tenantanay, eo anivonay, miteny araka ny fombanao voninkazo izay mpanomponao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy Nazareta, Tompo ny Tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, nozona manisy mangataka izany vaka izany, misaotra ray malalo. Halleluia. Amen. Mbola ampitombona amintsika mandrakariva ny aravana fahasoavana, omba ampiadanana avy amin'ny Andriamanitra raintsika sy Jesosy Tompo ary ny fanahy masina. Efa hifarana ny tantara, hanala ny sarona ny Tompo. Izany lohateny ny Hafatra omeny Tompo antsika amin'ity andro fa 7 volana May 2024 ity ravana. Hoy ny soratra masina. Ezekiel toko 7:7. Ezekiel 33 sy Joël toko 2:9. Joël 2:11. Amin'ny anaran'i Jesosy, fa antombotra ny andro rehefa antombotra ny andron'i Jehova, dia andro maizina dia ny andro ny jentilisa. Jehova nanao ny feony ho reo anatrehany miaramilany, fa lehibe ny tobony ary mahery ny mpakato ny teniny, fa lehibe ny andron'i Jehova ka matahotra, iza no mahazaka izany. Eny tokoa fa hifarana ny tantara ary hanala ny sarona ny Tompo, hanaisotra izay miafina rehetra. Fa hoy Jesosy ilazao amin'ny oloko fa tsy araka ny endriny ny zavatra rehetra. Ilazao amin'ny oloko fa esoriko tokoa ny sarona, izay nitokinao, nenteranao, ireo efa teo amin'ny fitondrana sy nanana ny androny dia ho fandavona tanteraka ho azy ireo zavatra hitranga avy any ambony izay manomboka izao. Tsy hino ny mason'ireo firenena ny zavatra izay haharihary. Tsy misy masakana azy ireo satria tsy misy ho very sy ho raraka izay tanterahako ny Tompo. Ia mafy hatrany ny fanerena samihafa, tsy misy firenena ho afabela amin'izay mitranga. Efa hiova tanteraka mandrakizay tokoa eo masonao izao tontolo izao araka ny fantatrao. Amin'ny farany dia hazava amin'ny rehetra ny antony zavatra rehetra. Tsy misy afaka handà zany, koa manizingizina ao Jesosy fa aoka iaino ahy ianao. Tandremo tsara ary mifikira mafy amiko. Mihoatra noho ny teo aloha no aoka fitandremanao, fa efa ho avy tokoa ny tafio-drivotra. Eny, efa ho tena misy tokoa aza izy io. Mihoatra noho izay rehetra efa nioritreretinao, dia aoka ianao hitoetra amin'izany fifikirana amiko izany. Ho andro lehibe sy mahatsiravina tokoa fa tsy hanana teny ilazana izany ianao. Mihoatra noho ny refy rehetra amin'ny refy misy fantatrao izany. Hoy ny voasoratra, ary hoy izy tamin'ny tenimbohitra sy ny vatolampy, mianjera aminay, ka feno izahay amin'ny tavalay mipetraka ambony seza fiandrianana
sy amin'ny fahatezerany zanak'ondry, fa tonga ny andro lehibe ny fahatezerany ka iza no mahajanona. Eny tokoa ny fitinjana mandrakizay dia eo aminareo, ary miatra ny fifoazana lehibe, hitsangana avy amin'ny lavenona ny hatsarantare ka ho levona zay rehetra tsy ahy, hoy ny Tompo. Fanany Jehovah natao amiko, fa Jehovah nositra hitory-teny soamafaly amin'ny malahelo. Eny naniraka hamehy ny toritory fo izy, hanambara ny fanafahana amin'ny babo ary ny fanafahana amin'ny fatotra. Hitory ny taona ankasitrahan'i Jehovah sy andro famalina ho an'Andriamantsika, ampionina zay rehetra malahelo, ary hitondra famirapiratana ho solony lavenina ho an'izay misaona ao Ziona, mba nisy diloilo fifaliana ho solony fisaonana eo amin'ny lohany, ary ampiakanjoina azy fitafiana fiderana ho solony fanahy malahelo. Mpantsoina hoe hazo terebitan'ny fahamarinana nambolenin'i Jehovah izay mampiseho ny vonany. Eny tokoa hoy Jesosy, maro ny antso ahy, voalohany indrindra ary ho avy aho hamiana azy, ho famonjena azy. Ary maro izay ny antso ahy ka nahafoy ahy, izay efa niamafy ny fony ary efa nalalavitra kanefa hiverina, ary izaho kosa hanoana azy. Ho hitan'izay rehetra mitady ahy tokoa aho. Eny tokoa, ho hitan'izy ireo ny farany, ny fitiavako feno faharim-po sady maharitra mandrakizay. Izay mitoetra eo ambanin'ny fialofan'ny avo indrindra tokoa, dia mipetraka eo ambanin'ny aloko ny tsy toa. Eny ny fialofako sy batery fiarovana ho ahy Andriamanitro izay tokiko. Fa Jesosy Tompo dia mampatsiatsika tokoa fa aoko sika andeha hiditra amin'ny efitrano ka andrindrina ny varavarana, fa miafina sy mitoetra ao mangingina Jehovah Tompony maro. Izay matoky an'i Jehovah dia mandroso hery kosa. Manidina tahaka ny voromahery izy, miazakazaka izy ka tsy reraka, mandeha izy ka tsy mba trotraka. Sangana miazava fa tonga ny fahazavanao, ary ny voninahitry Jehovah miposaka aminao. Indro ny aizina manarona ny firenena, ary ny haizina manarona ny tany. Fa aminao kosa ny posahan'ny Tompo, aminao ny isehorin'ny voninahitry. Ko aza matahotra ary havako, miorena tsara, mankanesa eo ambanin'ny fiarovan'ny fitiavan'Andriamanitra, fa ny tsiraray amintsika no fifaliana sady zanak'Andriamanitra. Avia fa efa mijoro ny Tompo, apetrao eo ambanin'ny fiahian'i Jesosy ny tenanao ao anatin'izao tafio-drivotra tamy izaho. Aza miandry aho andro hafa vao mitodika amin'i Jesosy, fa anio no andro famonjena. Eny tokoa, anio no andro fanavotana. Fa hoy Jesosy, tsy hoe hanohy ny sezako sy ny fitoerako amin'ny seza ihany aho, fa ireo izay nofidiko hanapaka faritany iray dia hiverina eo amin'ny toerany, eo amin'ny fipetrahana tokony isy azy ara-dalàna. Mandeha ny fididinana lehibe ary aniry ny fahavalo sy izay nampiasainy aho, hamerin'izay nangalariny, andritra ny fitondrany tsy ara-dalàna sy feno fitaka. Fa mirenena amin'ny laoniny tokoa sy valosoa lehibe no avy, hitondra ny fitoam-pankalazana mahafinaritra ny Tompo, hanaisotra ny famoizam-po ao am-pon'ny zanako aho Jehovah, ka hitondra fahagagana ho azy. Averina indray izay efa rava, ary dia omeny Tompo ny fanahiny amin'ny nofo rehetra. Fa iny voasoratra tokoa, rehefa afaka izany dia andatsaka ny fanahiko amin'ny nofo rehetra aho. Ny zanakalao lahy sy ny zanakavavinareo haminany, ilay antitrareo anofy, ary zatovinareo azo fahitana, fa amin'ny andro farany ny Tompo dia andatsaka izany fanahiko izany ho aminareo aho. Fa izao lazain'ny Tompo,
loza loza tsy manam-paharoa no anjo ho avy ny farany, marina fa ho avy ny farany indro tonga izany. Ankehitriny dia ndatsaky ny fahatezerako amin'ny jentilisao ary ho tanterahako tokoa ny fahatezerako rehetra ho an'izay tsy mety mikaroka ny tavako, fa hovaliako ny fitondratenanao ary toetra omeloka tokoa dia ho fantatrao fa izaho no tompo mandrakariva sy mandrakizay izay mamely tokoa. Manoloana izany tenin'Andriamanitra andriavana sy mampatsiahy antsika fa raha tonga tokoa ny andron'i Jehovah sady matahotra sady efa nitombotra rahateo dia vao maika isika mila mifikitra sy miantso azy, mila mitandrina ary mihoatra noho izay fitandremantsika hatramin'izay no tokony hitandremantsika anio fa miakaiky izany. Anatin'izany koa no ameriana ny Tompo amin'ny zavatra rehetra, ka ny zavatra rehetra teo amin'ny fiainantsika ka nangalarana ilay ratsy dia ho averiny ary ny koa izay lanin'ny valala dia ataon'ny Tompo koa hiverina eo amintsika. Izany hoe misy ny famiarena amin'ny laoniny ny zavatra rehetra hatonga antsika hitoetra eo ambanin'ny fialofan'Andriamanitra sy ny fiarovany tsy toa. Ny hifarana ny tantara aoka tokoa isika hanana ny fitandremana, hanana ny fahatokiana n'Andriamanitra, hanana ny fonina velona ary raha avy ny fotoana izay anasoran'ny Tompo ny sarona izay manakona ny zavatra rehetra dia hita miharihary ny marina. Kaoka ny fahamarinana no ataontsika mandrakariva ho fiarovan'ny tratra manoloana ny zavatra rehetra, ako isika hitoetra ho mahatoky mandra-piavy ny fahafatesana. Koa natoinina zava-mitranga sy manjo mitoera eo ambany elatry ny fahasoavan'ny Tompo fa izy ihany tsy miova maly anio ary mandrakizay. Ho azy rery ny voninahitra ho antsika ny fiadanany fendro tanteraka. Vavaka isika. Ry Jesosy Tomponay misaotra sy mankasitraka anao satria tiany tokoa ianao. Ary tsy manao na inona tokoa ianao raha tsy milaza ny zavatra rehetra amin'ny mpaminany mpanomponao. Koa ndreto izay mankalaza anao sy mitsaka anao, manome voninahitra anao. Andriamanitra velona sy mahery anao, tiany amin'ny fitiavana mandrakizay ary mbola manaiky mandrakariva ny ary asa aminay sy hanananay olonao, zanakao, mpanomponao. Sakaizanao Jesosy. Koa ndreto ary izay sakaizanao amin'ity marina ity, taloha sy miangavanao indrindra jereo amin'ny andro foana sy mahazo-pitiavanao ka mampaherezo ny fanahy ny fonosana ny tenanay ary dia soritsy nambolenao ty anatinay. Faoka kosa ilay fanahy mahery izay nomenao dia ilay fanahy masina rotsakao amin'ny nofo rehetra mba omenao anay Tompo. Amela ny fanahinay, amela ny sainay sy ny fonay ny tenanay ka hitoeranay ho mahatoky mandrakariva. Fa izay rehetra kosa Jesosy Satana sery-maizina, izay rehetra aretina, izay rehetra adiny tsaina sady mipanahy, adiny mimpiainana tsy hanan-ketsy hanampahefana amin'ny zanak'Andriamanitra fa didiana sy roana miankanefa amin'ny rehetra afo. Faoka ny rasonao Jesosy no andrakotra anay sy ampahery anay amin'ity andro ity, ahafantaranay fa Andriamanitra tianay ianao. Velona sy manjaka ianao hatramin'ny taona taloha indrindra mandrakizay. Veloan'izay hikambana amin'ny fitiavanao mandrakariva dia hanana famatoram-piainana velona aminao Jesosy Tomponay. Izany rehetra izany no ankasitrahanay ianao, izany rehetra izany no hideranay ianao ary hitalaonana indrindra ny herinao tsy toa. Mpianaro izay atahotra anao, atahotra ny anaranao, hitoetra eo ambany elatry ny fahasoavanao amin'ny fotoana rehetra mba ho voninahitra ny fiainanay. Ho anao ilay mipetraka ambony seza fiandrana zanak'ondry, nihaja amboninahitra, anao hatramin'ny taloha indrindra ko mandrakizay fa mitahiny ny Tompo dia miaro anay, mampamirapiratra ny tavany amin'ny Tompo dia mindra fo aminay, manandratra ny tavany amin'ny Tompo dia manomenay ny fiadanana fendro tanteraka. Misaotra Jesosy noho izany, mankasitraka ireo mporam-panahy izay mpanomponao. Aleloia. Amen.